Asabotsy faha efatry ny volana jona 2016. Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Ny toetry ny andro amintsika, raha ny sary avy amin'ny zanabolana aloha no jerentsika, tsy de misy ahina firy amin'ny ankapobeny manerana ny nosy, fa andeha ho jerentsika avy hatrany momba ny maripana zay tsapantsika fa nidina dia hidina tokoa. Raha vina ho amin'ny rahampitso no atolotra ho anao 7 Analamanga, Antananarivo, 3 degré ny any Ambatolampy any, 5 Antsirabe, 8 Fianarantsoa. Ny aty amorontsiraka atsinanana keo somary midikidina kely, 18, 17, 20 ny ambany indrindra zay. Ny aty amin'ny morontsiraka andrefana, 16 ambanimbany atya Toliara aty, hatramin'ny 22 hatratya Nosy Be aty. No momba ny maripana ambony indrindra dia 21 Antananarivo, 22 Antsirabe, 21 ihany koa i Fianarantsoa. Ny morontsiraka manodidina antsika, ny morontsiraka dia 24 hatramin'ny 27 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny andrefana moa dia mbola mafanafana anaty zany aza horen'ny mponina any ny fidinan'ny maripana, 29 atya Toliara atya, 33 no ambony indrindra any Maevatanàna sy any Mahajanga any. Momba ny toetrandrontsika, tsy de misy ahina firy, manorana malefaka kely ny amin'ny morontsiraka iny Analanjirofo iny, morontsiraka atsinanana iny, morontsiraka Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mpaka tonga hatratya Taolagnaro aty. Ny faritry ny atitany iray manontolo dia ahitana zavona na andian-javona mifandimbidimby ao ireo amin'ny ankapobeny. Rehefa avy eo dia mivadika maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny tolakandro, ny orana malefaka aty amin'ny faritry ny Analanjirofo iny no hisy kely sisan'izay moa dia maina be ny andro amin'ny ankapobeny. Ny toetrandro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara no atolotra ho anao. Misy ny orana tandrifindraona aty amin'ny Milan aty, manjavona ny any Paris any, orana tandrifindraona koa ny aty Johannesburg aty, tandrifindraona torak'izany ny any Nairobi, ho arahan-kotroka ny any Bangkok. Ny ho an'ny nosy manodidina antsika moa dia saika hanorana tandrifindraona amin'ny ankapobeny ny any Port Louis, Seychelles, Comores ary Saint Denis. Dia hatreto ny fotoana iarahako aminao. Veloma tompoko, veloma.